anao Jesosy. Tena mamikwe tena tiako indrindra malala ny foko ianao Jesosy tsy atakaloko an'izany iza tsy hosoloko ninonino fa hatramin'ny farany tsika sy anao Olha tsika farany atika anao Jesosy ataontsika farany afafay tsara ho an'i Jesosy ny tanantsika rehetra tena mamikwe tena tiako indrindra malala ny foko ianao Jesosy tsy atakaloko an'izany iza tsy hosoloko ninonino fa hatramin'ny farany etsika sy anao hatramin'ny farany fa hatramin'ny farany etsika sy anao hatramin'ny farany etsika sy anao hatramin'ny farany farany tenene hatramin'ny farany etsika sy anao hatramin'ny farany etsika sy anao hatramin'ny farany. Nao dia tanina mafy an'i Jesosy tsisy anao Alleluia, alleluia. Dia alohan'ny hipetrahantsika dia teneniny eo akaikinao hoe tianao Jesosy hoe. Teneniny eo akaikinao. Teneniny eo akaikinao rakizy tianao Jesosy hoe. Dia amin'ny hafa indray tianao Jesosy hoe. Alleluia. Dia ndao dia tanina mafy tsika sanao dia afaka mipetraka. Afaka mipetraka tsika sanao amin'ny anaran'i Jesosy. Alleluia. Alleluia. Mankasitraka an'Andriamanitra tsika ny amin'ity fotoana miavaka androany ity fotoana izay hitahinantsika indray sy ny ankonantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Alohany hanomboana fotoana dia vavakantsika ankipio masinao ankipio masinao ankizy dia vavakantsika. Raha eo misaotra anao izay amin'ny anaran'i Jesosy fa miaraka aminay eto indray ianao. Misaotra anao izay fa manana programa tsara ho an'ny fiainanay ianao na dia mbola kely sy zaza ry izay na efa lehibe izay dia fantatra efa manana programa tsara sy planina mandreso amin'ny fiainanay ianao. Androany misaotra ny amin'ireto zanaka be da be nomenao anay reto apetraka feno am-pelantananao tompo ity fotoana ity fotoana mba tena hitahinao ny tsiraidray avy fotoana mba tena hirotsahan'ny fahasoavana eo amin'ny fiainan'ireto zanaka tsiraidray avy reto amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Nao tia tanina mafy an'Andriamanitra tsika sanao Alleluia. Faly mankasitraka an'Andriamanitra misaotra anareo aika misy ankizy be da be ohatr'izao atao anatin'ny hiraka tena tsy ampozina izy zao nefa ao anatin'ny armée kids. Atsangano tanan'izay armée kids rehetrarehetra hoe atsangano tanan'izay armée kids. Aiza moa ny lehibe any armée kids? Firy taona ka hatramin'ny firy taona moa ny armée kids? Efatra ka hatramin'ny roambe. Efatra ka hatramin'ny raika amby folo taona. Iza zao nefa ao anatin'ny armée kids tsika. Iza ny ankizy kely. Dia iza zao ny ankizy 4 ans ka hatramin'ny 11 ans nefa mbola tsy ao anaty armée kids. Aiza. Be da be zao ny iza ary ny efa taona ka hatramin'ny iza ny 4 ka hatramin'ny 11 ans tsangano tanana hoe? Tsangano ambony be kosa moa atsangano ambony be mihitsy iza ny efa 4 ans iza. Dia mbola tsy 4 ans. Menatra be izy. Za dia aporisika anareo hoe raha manana zanaka anareo 4 ans ka hatramin'ny 11 ans dia ampitio anatin'ny armée kids izy. Mba hitombo fahalalana sy fitiavana an'i Jesosy. Alleluia. Ary iza indray ary zao ny 12 ans miakatra jusqu'à hatramin'ny ataontsika hoe eo amin'ny 16 ans eo na 18 ans eo. Tsangano tanana hoe ambony be mihitsy ny ataovy ambony. Zaka tsy miteny hoe iza ny efa 70 taona eto. Ka menatra nareo iteny hoe za efa 70 taona zazakely.
iza ho any 12 ans ka hatramin'ny 18 ans eto. Iza zao nefa ao anatina sampana aminareo eto. Tsika ma tsy manana sampana tanora eto. Iza zao nefa ao anaty sampana. Iza mbola tsy ao anaty sampana re. Mila miditra sampana nareo. Aiza ny lehibe amin'ny sampana tanora eto azafady? Aiza izy teo? Romuald dia pasteur Rija avy ianao ty. Ho anareo tanora mbola tsy anatina sampana, izy ny lehibe amin'ny sampana tanora amin'izao dia mila manantona anazy nareo satria mila miditra any anatina sampana koa nareo mba mitombo amin'ny ara-panahy sy mitombo amin'ny fitiavana an' Jesosy. Tsy ampy fotsiny le miantoky teny aty isaky ny lahady na sabotsy fa mila manana fifandraisana, mila manana coach anareo, mpampianatra anareo anoro anareo ny amin'ny fiainana mahatanora anareo zany. Mazava tsara zay dia afaka manantona anazy nareo na rehefa mirava na amin'ny fitombavaka manaraka. Ndao ity tanana ao an'Andriamanitra sika sy anao arany. Halleluja. Aty am-piandohana dia efa mitsodrananao sady ho an'ny mpianatra rehetrarehetra eto hiditra ao anatina vision ngeza be nareo amin'ity taona ity. Hoy zao hoe hiditra ao anatina vision ngeza be ianao amin'ity taona ity. Hiditra ao anatina destiné feno voninahitra ianao amin'ity taona ity amin'ny anarana mahery an'i Jesosy. Amen. Mahatonga na mahasamy teny an'izany mahatonga na manana antoka anao hoe manana assurance amin'ny teny ianao an'izany satria tsy tahaka ny ankizy rehetrarehetra ianao. Satria natomboka ao tamin'ny vavaka. Satria androany raha hiditra hianatra ianao amin'ny herinandro iny dia nisafidy an'ilay fomba na hoe nisafidy an'ilay zavatra tsara indrindra ianao dia ny ametraka ny tao-pianaranao eo am-pelatanan'Andriamanitra amin'ity taona vaovao ity. Ndao ty atananao an' Jesosy tsika sy ianao. Reto ankizy madinika eto angamba mety mbola tsy mahazo an'izay zavatra teneniko fa tsika moa anatin'ny iraka profetika ho an'ny zareo izay zavatra lazaintsika sy ianao eto. Hoy zao hoe profetika ho an'ny zareo izay zavatra rehetra teny ho tenenina eto amin'ny anaran'i Jesosy dia anjarantsika ray aman-dreny ny mampita anazy amin'ny anaran'i Jesosy. Halleluja. Ka izay mahatonga ana miteny ianao hoe ny tsara indrindra safidy ny tsara indrindra ianao anombohana ny tao-pianarana amin'ity taona ity dia tsy izany fa ny mametraka an'izany tao-pianarana izany eo am-pelatanan'Andriamanitra. Ten'Andriamanitra mantsy dia milaza hoe ninona izy zavatra ataonareo dia ataovy amin'ny anaran'i Jesosy zany. Karaha hianatra sika sy ianao amin'ny herinandro iny, hianatra ianao amin'ny herinandro iny dia androany ianao nametraka an'izany eo am-pelatanan'i Jesosy. Noho izany izay mahatonga ana miteny hoe azo antoka zany. Marina fantatra hoe mety hoe ny ray aman-dreny mety efa mivavaka ho an'ny zanany izy, mety mitsodrano ho an'ny zanany izy, fa hafa ihany mihitsy ilay hoe ety amin'ny altara ny tsofana rano anao androany. Halleluja. Halleluja. Ka avita fianarana hatramin'ny farany ianao amin'ity taona ity amin'ny anaran'i Jesosy. Hoy zao hoe tody hatramin'ny farany fianarana izay ataonao amin'ity taona ity amin'ny anaran'i Jesosy. Ary tsy maintsy andresy ianao satria tsy misy olona mandresy zany nefa ny miabandona izy any tenatenany. Fa ny atonga anao mandresy dia mila mandeha hatramin'ny farany ianao ary mila matody hatramin'ny farany ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy mila miabandona ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary zany teny taminao te hoe amin'ity taona ity dia hiditra na vision ngeza be ianao. Ndao kesika sanao manky ten'Andriamanitra ohabolana fa 7 andininy fa 7. Ohabolana fa 7 andininy fa 7. Ozy izy ny ten'Andriamanitra raha tsy misy fahitana ozy izy dia atondraka anara-po amin'izay tsy mety ny olona fa raha mitandrina ny lalàna kosa izy dia sambatra. Etapany voalohany raha isika sy ianao raha tsy misy fahitana dia atondraka anara-po amin'izay tsy mety ny olona. Zany hoe zavatra tiako tenena amintsika mpianatra zany amin'ity tao-pianarana vaovao ity dia zao hoe alohan'ny anaranao aty am-piandohana dia efa mila mametraka vision sahady aloha ianao. Mila mametraka ianao hoe inona ny tanjona ianaranao, inona ny tanjona mahatonga anao hianatra amin'ity taona ity. Raha ohatra ka antaniny olona ianao, antaniko ianao androany hoe fa manina moa za mianatra fa mianatra satria mba mianatra koa ny ankizy dia te hilaza aminao diny dia zao dia mijanona satria tsy izay ilay izy. Raha manontany hoe fa manina ianao mianatra za mianatra satria
manana écolage dada sy neny. Halleluja. Halleluja. Fa amin'ity taom-pianarana ity te ilaza ny mpianatra rehetrarehetra eto androany, indrindra fa tsika ianao mpianatra efa voky saina tsara hoe raha hianatra ianao amin'ity taom-pianarana 2022-2023 ity dia mila manana vision mazava tsara ianao alohan'ny hidirana hianatra. Inona ilay vision antony ianaranao? Satria ozy ny ten'Andriamanitra hoe raha tsy misy fahitanao izy dia atondraka anara-po amin'izay tsy mety ny olona. Inona moa ilay atondraka anara-po amin'izay tsy mety? Ilay atondraka anara-po amin'izay tsy mety dikan'izany dia sao hoe rehefa te hianatra dia mianatra, rehefa tsy te hianatra dia tsy mianatra, rehefa kamo dia matory, rehefa misy fotoana malalaka dia lasa manao baolina, lasa manao an'izao, lasa manao an'izao. Zay ilay hoe raha tsy misy fahitana dia atondraka anara-po amin'izay mety, amin'izay tsy mety ny olona. Zany hoe manao izay tiany atao. Fa ny olona anankiray efa manana vision mazava tsara hoe za hianatra amin'ity taona ity ary ny antony ianarako dia satria misy tanjona mazava tsara, misy vision mazava tsara, tsy maintsy tratrariko. Dia manao tous les moyens ianao hatratrarana n'iny vision iny. Tsy varimbariana amin'ny lalao ianao, tsy varimbariana amin'ny fampitaritarika amin'ny namana ianao, tsy mitaingitangy tamboho eny nananeny ianao, tsy varimbariana mijery télé isan'andro ianao, manao jeu isan'andro ianao, Facebook isan'andro ianao. Fa satria ianao manana vision tratrarina dia mila mifantoka amin'izay vision izay ianao. Mila fantatra hoe inona daholo ny tokony atao. Mila manao sacrifice ianao mba hatratraranao ny vision iny. Ataovy hoe amen. Halleluja. Halleluja. Ary tadio fa ny fotoana na hoe le temps tsy mba namatsika ny fotoana. Afaka ny amin'ny akaikinao tsy mba namatsika ny fotoana hoe fa fotoana ianao miraty fotoana dia tsy maintsy Andriamanitra mihitsy miditra sehatra mamerina amin'ny laony ny zavatra rehetra very sy laninao tamin'iny fotoana very iny. Tsy possible ianao mihitsy ny andeha menazy fa tsy maintsy Andriamanitra ny miditra ny sehatra mamerina ny zavatra rehetra very sy laninao tao anatin'iny fotoana iny. Ka izay ny tenenkanao hoe ny fotoana dia tsy mba namatsika. Tenenkanao ny fotoana tsy mba namatsika hoe nozahana azy amin'ny lalao amin'ny fotoana ianao. Io fotoana io nge na ianao aragaga hoe efa ho volana septambra sahady ke tsika izao. Efa hiditra 2023 sahady kay voaviana ny volana janvier, izao efa septambra sahady. No zany aza amin'ny lalao amin'ny fotoana, tsika mpianatra aza amin'ny lalao amin'ny fotoana ianao, aza amin'ny lalao amin'io fotoana anao io. Fa ny olona anankiray amin'ny lalao amin'ny fotoana ao amparany ao tsy maintsy ranomasina hilatsaka amin'io masina io. Halleluja. Tsy maintsy ranomasina hilatsaka amin'io fotoanan'io. Aza miraté opportunité anao amin'ny mampianatra anao. Tsy ny olona rehetrarehetra ny afaka mianatra amin'izao fotoana izao hoe be da be ny zaza te hianatra, be da be ny olona te hianatra, be da be ny tanora te hianatra, fa tsy manana an'ilay opportunité anananao izy. Oza hoe tsy manana an'ilay opportunité anananao izy hoa, ianao mbola manana opportunité tsara mianatra, mbola manana fahafahana tsara ianao zao mianatra. Noho izany aza gafinao zany opportunité zany amin'ny fandaniana fotoana ny tsisy dikany. Fa mila manana tanjona hoe za rehefa mianatra amin'ity taona ity rehefa hianatra dia sérieux za mianatra. Ataovy hoe amen. Amin'ity fotoana ity za rehefa mianatra dia tsy tahaka ny ankizy rehetrarehetra, fa za amin'ity fotoana ity raha mianatra satria mahazanak'Andriamanitra anahy dia mila miavaka amin'ity taona ity. Mila manana izany mentalité zany ao alohan'ny hiditra hianatra aloha ianao. Halleluja. Tsy lalao fotoana ianao amin'ity satria nomen'Andriamanitra fahafahana hianatra ianao. Halleluja. Amin'ny fotoana mantsy manana vision ianao, manana tanjona hoe izao ny vision raha hianatra za amin'ity taona vaovao ity dia fantatrao tsara ny zavatra tokony ataonao. Hainao tsara ny tokony alehanao ary fantatrao tsara inona ny zavatra tokony ataonao. Fa ohatra ny olona tsy misy vision ny olona mianatra hoe mianatra amin'izao fotsiny tsy manana tanjona tsisy vision, tsy mahafantatra izay tokony ataony fa andramandramany eny daholo ny zavatra rehetrarehetra.
ataony arak'izay tiany anaovana anazy ny zavatra rehetrarehetra. Mandeha any amin'ny toerana tsy tokony aleha izy. Fa ny olona anankiray manana vision dia mahafantatra tsara ny tokony alehany ary mahafantatra tsara ny tokony ataony. Zany hoe ny vision zany mampafantatra anao androany nareo hianatra io. Ny vision dia sary ao anatin'ny fanahy, sary ao anatin'ny sainao izay hitanao. Sary hitanao ao anatin'ny sainao, izay natao hoe vision. Ho an'ny mpianatra tsy fantatra hoe inona zao no hitanao, inona zao vision anatin'ny lohanao. Mety hoe mahita dokotera ve ianao, mahita sarina pilote ve ianao. Ataovy hoe amen raha misy tenao pilote eto. Alléluia. Mahita sarina chef d'entreprise ve ianao, mahita sarina mpitsara ve ianao, mahita sarina mpiasa amin'ny banky ve ianao, mahita tsy fantatra hoe mahita sarina paster ozy izy ny sasany. Alléluia. Satria izay ny atao hoe vision. Mila hitanao hoe inona le tanjona tiana hotratrarina. Alléluia. Alléluia. Amen. Satria ny olona anankiray mahita vision na manana vision dia mandeha alohan'ny mpianatra rehetrarehetra izy. Hoy zao hoe ny mpianatra anankiray manana vision dia mandeha alohan'ny mpianatra rehetrarehetra izy. Satria izy efa afaka mahita ny avenir ny sahady. Ny mpianatra sasany rehetrarehetra mbola mieritreritra be inona no atao, aiza ny aleha. Fa ianao manana vision ianao dia tsy very amin'ny lalana alehanao ianao, tsy mandany fotoana ianao, tsy mandany lera ianao, fa misy vision anatin'ny sainao. Ty le vision tsy maintsy tratrako dia mandeha alohan'ny mpianatra rehetrarehetra ianao. Alléluia. Tena kaikanao mila sacrifice be ny mianatra hoe. Tahaka ohatra ny dada sy neny manao sacrifice mampiditra anao mianatra hoe, teneno izy. Ohatra ny dada sy neny manao sacrifice hoe amin'ny écolagenao. Dia anao koa hoe mila manao sacrifice mba hatratraranao an'ilay vision anao. Alléluia. Amen. Ny vision mantsy dia ohatrany hoe varavarana anankiray na hoe varavarakely anankiray ahafahanao mahita, mampiditra anao any amin'ny tontolo tsy hita maso eo amin'ny fiainanao. Alléluia. Mety hoe mbola classe de 4e ianao zao tsy fantatra hoe mety hoe mbola classe de seconde, mety mbola classe de primaire mihitsy ny azany. Fandany ianao manontany an'ireo ankizy kely ireo, anao indry rehefa lehibe, anao dokotera, anao indry rehefa lehibe, anao an'izao, anao iny ialahy rehefa lehibe, efa manana vision zareo. Alléluia. Ary ny zaza manana an'izany fantakaran' izany dia zaza andeha lavitra izy amin'ny anaran'i Jesosy. Zaza mandeha lavitra izy amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia. Fa misy mantsy zaza ny taninao, anao ina anao rehefa be, tsy haiko, anao papa sy maman. Tsy haiko, anao indry rehefa lehibe, tsy haiko, ndraso ny za ny tany an'ny neny. Tsy haiko, ndraso ny za ny tany an'ny dada. Alléluia. Izay ny tenenako anareo hoe ampianary ten'izao ny zaza hiditra ao anatin'ny hiditra ao amin'ny sehatry ny ara-panahy. Aza mitenana hoe mbola kely ny zanako. Alléluia. Ny fananantsika senao vision koa mantsy ny alohan'ny anarana dia mampitombo finoana ao anatintsika senao. Izay ny fananana vision, mba ahafahantsika senao manana finoana koa le izy. Ary rehefa manana finoana ianao, rehefa misy vision dia misy finoana, dia amin'ny fotoana misy finoana ao anatinao dia lasa mametraka plan sy discipline ho azy eo amin'ny tenanao sy eo amin'ny fianarana ataonao ianao. Raha tsy misy vision ianao amin'ny tao mpianarana treanao dia tsy halala metraka discipline zany ianao eo amin'ny fianarana. Fa tadio fa reny mpianatra première de la classe, reny major de la classe reny, olona manana fifehezan-tena daholo reny. Ankizy manana fifehezan-tena sy discipline reny. Fa tsy hoe tonga avy any am-pianarana dia atsipy ny kitapo dia milalao dia matory dia misakafo dia lasa indray mianatra. Fa ny olona major de la classe, ny premier de la classe, ny olona tafita dia nametraka discipline. Tonga ao trano dia mianatra amin'izao ka hatramin'izao dia mihinana goûter kely dia maka aina kely dia eto indray mamaky baiboly kely dia eto indray manao misy discipline. Tena hoe kaikana hoe misy discipline hoe. Fa
tsy le hoe nenakako neka mamako vao teo zay nianatra de firy tany am-pianarana ve dia mbola saina mianatra zay reraka be zay. Alleloia, iza ny ankizy manao an'izany izy. Amen. Tadio fa io fianarana ataonao zao io raha mianatra ianao zao dia tsy ho amin'ny année scolaire anao ty fotsiny io ianaranao io, fa fianarana ataonao zao na dia mbola classe de seconde ianao, première ianao na mbola primaire ianao, dia tadio tsara fa mianatra ianao mba ho an'le taonanao avy, ho an'le avenir anao io ianaranao io, fa tsy hoe ho an'ty classe za mianatra ho an'ty classe de seconde ty dia zay fotsiny, fa ho an'le ho avinao ray manontolo mihitsy io. Sisa zany hoe rehefa vita rangano fianarana dia vita, rehefa mba mahazo moyenne ranga 10 de moyenne dia efa ça va. Fa tsy manaiky an'izany tsony tsika ato amin'iraka manomboka izao amin'ny anaran'i Jesosy, tsy manaiky an'izany moyenne zany tsony tsika izao amin'ny anaran'i Jesosy. Mila miakatra tsika sanao, hoy zany mila miakatra ny zanaky ny iraka rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Alleluia. Teneny eo akaikinao hoe tsy manaiky an'izany 10 de moyenne zany tsony aho hoe, tsy manaiky an'izany 11 de moyenne zany tsony aho hoe. Teneny izy raha mbola manam-pinoana ianao ary fantatry fa olon'ny finoana ianao, tsy manaiky an'izany 12 de moyenne zany tsony aho hoe. Fa za rehefa mianatra eo hoe tonga dia 15 de moyenne, tonga dia 16 de moyenne, tonga dia 17 de moyenne amin'ny anaran'i Jesosy. Alleluia. Nampianatra tamin'ny fidirana voalohany teo hoe ampio ny finoanao, mila manampy ny finoanao ianao. Alleluia. Mila manampy ny finoanao ianao. Ianao mitanjona tratrarinao ny visionnao anao dokotera, nefa ianao tadijanona moyenne de 10. Oe verinao fa mora nga zany anao dokotera zany? Tsy mora zany a. Ianao tsy fantatra hoe inona le asa tianao atao io e. Dia tena hoe anao tsy ampy zany moyenne 10 zany hoe, satria lehibe loatra le vision anao hoe. Teneny izy, satria lehibe loatra le vision anao amin'ity taom-pianarana ity hoe, dia mbola mila lehibe lavitra ohatr'izay koa le résultat azonao hoe amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Misy matsy olona ohatran'ny tsy tahitra mihitsy amin'ny fianarana, ohatran'ny olona tsy rototra mihitsy, na dia ratsy ary nao tany am-pianarana dia tsy tahitra mihitsy, tsy rototra mihitsy. Dia reny karazan'olona reny rehefa tonga ny arinany miasa izy, dia reny le olona rehefa tonga ny birao any ianao amin'le raha fahatongavana any birao dia tsy ao amin'ny birao mihitsy izy. Tonga ianao amin'ny 6 mbola tsy ao amin'ny birao izy, tonga ianao amin'ny 11 mbola tsy ao amin'ny birao izy, tediavin'ny patron tsy ao amin'ny birao, tediavin'ny chef tsy ao amin'ny birao, tediavin'ny DG tsy ao amin'ny birao, tediavin'ny boss tsy ao amin'ny birao. Fa ahoana ary mba nahatongavan'ireny olona teny ireny olona ireny eo amin'ny toerana io mba mampametram-panontaniana ihany. Alleluia. Tena akaikinao mampametram-panontaniana ihany le izy. Fa amin'ity taom-pianarana ity ianao, aoka ianao ho tonga, ozy izy ny teny frantsay, aoka ianao ho tonga bosseur amin'ity taom-pianarana ity. Ozy aoka ianao ho tonga bosseur amin'ity taom-pianarana ity amin'ny anarana mahery Jesosy. Tsika masy indraindray surtout tsika ray aman-dreny, surtout amin'reto zanakitsika reto, za tantsika hoe tezao zaro hianatra ny zanakitsika, aleo izy tia fianarana. Ary izy zavatra tena nadiso anahy taloha, misy an'le zandriko ireny any Antananarivo dia mba mitena hoe matongava ty mba misy an'izao ty zanakay zao tena mbola mianatra, zany amin'io mbola le any amin'ny école primaire. Dia za reny ge mbola zaza mbola any amin'ny école primaire, mbola afaka ampianarana reo izy rehefa aveo, fa tongava aloha aty. Nanana izay fisainana izay taloha, fa rehefa nahazo aty fampianarana ity adio zany fona Jesosy fa kay tena diso. Fa sy diny dia kely ohatr'izao ny zanakao dia mila ampianarinao tia mianatra izy, mila tezainao tia fianarana izy. Dia misy miteny ireny sasany hoe ireo ne mbola hianatra foana. Halleluia. Zany mantsy nataoko tamin'ny aopy tamin'ny herintaona, tsy navelako nianatra mihitsy zany, olona mbola hianatra foana fa alao no izy tsy mianatra. Io le malahelo le fo zany le hoe hisaraka amin'le zanaka, fa kay diso le fisainany.
fa mila zarinao sy tezainao ho tia fianarana ny zaza. Dia mbola kely izy dia mila zarinao tia fianarana. Alleluia. Ianao nga tsy nahita tao anatin'ny Baiboly Jesosy mbola vao 12 taona Jesosy dia efa nandeha nianatra tany tepolo foana. Ray aman-dreny nitady azy hoe aiza Jesosy, aiza Jesosy. Ray aman-dreny tsy nanan'eritreritra mihitsy hoe zaza 10 taona zany dia tokony mbola hianatra zany tamin'izany fotoana zany. Fa 12 taona ozy izy Jesosy dia efa niara-nipetraka nianatra mihaino an'ilay docteur ara-panahy. Izay nitandrina ny lalàna satria nafantatra ny vision an Jesosy. Hainy ny vision hoe za koa anehina any mpitandrina ny lalàna dia mila mianatra zany. Alleluia. Satria fa manana avenir ngeza be ireo zanakitsika sy ianao ireo. Ozy hoe manana avenir ngeza be io zanakao io. Manana destiny ngeza be io feno voninahitra io zanakao io. Noho izany zao mbola kely zao izy dia efa ampianary tia fianarana. Alleluia. Dia efa formé satria formation ho amin'ny hoaviny zany amin'ny anaran'i Jesosy. Alleluia. Alleluia. Tadiava antony foana ianao mba hahafahan'ny zanakanao mianatra. Tadiava antony foana ianao mba hahafahan'ny zanakanao mandroso amin'ny anaramaheran'i Jesosy. Ka na firy taona ianao tongety, na 4e ianao, na 5e, efa préparation ho amin'ny hoavinao sady zao amin'ny anaran'i Jesosy. Tadio fa manana l'esprit prophétique ianao. Ao mbanina hiraka apostolika sy prophétique tsika sy ianao. Automatika zany ianao sy ny zanakao sy ny taranakao dia manana an'ilay fana prophétique ao anatiny. Alleluia. Noho izany aza variana amin'ny lalao miaraka amin'ny akoho. Aza variana miaraka amin'ny lalao miaraka amin'ny tsy haiko hoe tararaka na tsy fantatra inona. Aza variana amin'ny lalao miaraka amin'ny vorondolo. Vorondolo moa inona ilay voaka amin'ny alina reny. Fa misy esprit prophétique ao anatinao. Alleluia. Dia mila mifanaraka amin'izay koa ilay famindrantsika sy ianao. Mila miaraka amin'ny olona manana esprit prophétique ohatr'izay koa ianao. Alleluia. Ka amin'ity taona 2022-2023 ty dia aprisika antsika rehetra mpianatra ny tanjona moa zany raha feheziko ao anatin'ny teny tongana dia hoe alohan'ny hidiranao mianatra, mpianatra malala isany ao amin'ny tompo dia manana vision ianao. Aza hoe mianatra dia mandeha mianatra. Dia mandeha fotsiny satria mifindra kilasy dia mianatra. Nandoha écolage dadasineny dia mianatra. Satria misy fianarana dia mianatra. Satria izay ny prinsipa dia mianatra. Fa amin'ity taona 2022-2023 ty atombohy amin'ny fananana vision fianaranao. Hoy zao hoe atombohy amin'ny fananana vision ny fianaranao. Dia farany aza mamotsitra an'Andriamanitra mihitsy ianao amin'ity taona 2022-2023 ty. Aza mamotsitra an'Andriamanitra mihitsy ianao na inona dia azomy foana Andriamanitra, azomy foana Jesosy, azomy foana amin'ny fanahy masina hiaraka aminao amin'ity année scolaire 2022-2023 ty. Fa ny fiazonanao an'Andriamanitra, ny fiazonanao an Jesosy, fiazonanao amin'ny fanahy masina, io no antoka anankiray mahatonga anao samihafa amin'ny mpianatra rehetrarehetra. Ahatonga anao hanana resultat miavaka noho ny amin'ny mpianatra rehetrarehetra. Ahatonga anao ahita fity mihoatra noho ny mpianatra rehetrarehetra. Ahatonga anao hisy fiarovana mihoatra noho ny mpianatra rehetrarehetra. Dia ianao tsy miabandona an Jesosy. Alleluia. Andao hitsangantsika sy ianao amin'ny anaran'i Jesosy anomboka hivavaka tsika sy ianao amin'ny anaran'i Jesosy Alleluia. Tiako sika sy ianao tena hoe anakipy maso sika sy ianao amin'izao fotoana izao. Akipy masonao dia tiako tena hoe amfonao manontolo. Raha iso amin'ny finoana mivavaka, ianao koa mivavaha amin'ny anaran'i Jesosy. Vavaha ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Angatao ny fanahy masina indray anoranao. Angatao ny fanahy masina hoe inona indray ilay omeo ataovy atao anatiko ilay vision indray amin'ity taona 2022-2023 ty raha hianatra dia inona ilay vision. Ianao mety manana visionao apetrao eo am-pelantanan'ny tompo izany ilay visionao.
mety efa mahita ianao inona le visionao, inona le ho ataonao. Mety efa manina dia apetrao am-pelantanan'ny tompo fotsiny zany. Raha mbola tsy mahita ianao hoe inona le vision dia angatao amin'Andriamanitra zany androany. Angatao fanamasina zany androany. Fa manana planina ho anao Andriamanitra. Manana planina ho antsika tsiraidray avy tonga eto Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Angatao amin'ny Jesosy zany androany. Sokafy ny vavanao dia vavahy ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Vavahy ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Reto ankizy kely madinika reto akopio masinareo ankizy dia mivavahanao. Sokafy ny vavanareo tsy mahain'olona mivavaka. Tsy mahain'olona mivavaka. Raha mbola kely eto ny zanakao fa mbola kely izy dia ianao afaka miakompane azy amin'ny anaran'i Jesosy. Ianao afaka miakompane azy amin'ny anaran'i Jesosy. Ho an'ny ankizy kely izay efa mahay mivavaka, izay efa afaka mivavaka eto, teneno amin'ny Jesosy hoe inona zavatra tianareo ankizy. Inona zavatra tianareo atao rehefa lehibe. Teneno amin'ny Jesosy fa hain'i Jesosy atao zany. Hain'i Jesosy omena anareo zany amin'ny anaran'i Jesosy. Eto Jesosy androany mihaino ny vavaka ny tsiraidray avy eto Jesosy. Mihaino ny vavaka ny tsiraidray eny hatramin'ny ankizy madinika ary androany dia hainoa Jesosy vavaka amin'ity androany ity. Noho izany asan-drato ny vavaka ao. Asan-drato ny vavaka ao. Asan-drato ny vavaka ao. Vavahy ianao amin'izao fotoana izao. Atologo am-pelantanan'Andriamanitra ny visionao amin'ity taona ity. Atologo am-pelantanan'ny fanamasina ny visionao amin'ity taona ity. Dia angatao ny fanamasina androany hoe ampio fanamasina. Tologo saina fanamasina mba ahafahako manatantehaka ny visionko indray. Mba tsy hahatonga na hanaonao foana amin'ity taona 2022-2023 ity. Mba tsy hahatonga na very fotoana amin'ity 2022-2023 ity. Mba tsy hahatonga na ho distrait amin'ity 2022-2023 ity. Mba ahafahako manana fifehezantena sy discipline amin'ny 2022-2023. Mba hahatonga na aomby amin'ity 2022-2023 ity. Dia atoroyana vision. Apetraka eo am-pelantananao Jesosy ny vision. Apetraka eo am-pelantananao indray ny tanjona. Ny antony anarako indray amin'ity taona 2022-2023 Jesosy. Apetraka eo am-pelantananao zany. Apetraka eo am-pelantananao zany. Apetraka eo am-pelantananao zany amin'ny anaran'i Jesosy. Vavahy ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Vavahy ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Sokafy ny vavanao. Sokafy ny vavantsika na dia ankizy madinika ary sika. Sokafy ny vavantsika. Sokafy ny vavantsika. Alefaso. Masinao dia vavaka tsika sainao. Akopio masinao, akopio masitsika tsiraidray avy. Tiako ianao handray ny vavaka finoana. Raha eo amin'ny anaran'i Jesosy. Aoka ny tananao mahery ho amin'ireto zanaka tsiraidray avy reto amin'ny anaran'i Jesosy. Aoka ilay tanam-pahasoavanao ho amin'ny tsiraidray avy amin'ity taom-pianarana vaovao ity. Omeo azy ireo ny aomby. Omeo azy ireo no tafita amin'ity taona vaovao ity amin'ny anaran'i Jesosy. Zay rehetra hiditra hianatra, zay rehetra mpianatra tonga eto, ny zanak'niraka rehetrarehetra dia tonoiko ny localisation prophétique ho anareo amin'ity taom-pianarana ity. Ilocaliser anareo fahasoavan'Andriamanitra. Ilocaliser anareo ny excellence. Ilocaliser anareo ny intelligence amin'ny anaran'i Jesosy. Ilocaliser anareo ny esprit de créativité amin'ny anaran'i Jesosy. Ilocaliser anareo esprit de distinction amin'ny anaran'i Jesosy. Ilocaliser anareo ny esprit de sagesse amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ity taona vaovao ity hiaraka aminareo Andriamanitra. Tsy handao anareo, tsy hafoy anareo Andriamanitra amin'ity taona ity. Fa ny masony tsijo anareo mahatraka hariva amin'ny anaran'i Jesosy. Ahatonga anao ho zaza mamiratra Andriamanitra amin'ity taona ity. Ahatonga anao zaza manatsaina izy amin'ny anaran'i Jesosy. Ahatonga anao ho mpianatra mailaka izy amin'ny anaran'i Jesosy. Ahatonga anao ho mpianatra ho modèle sy ohatra anao amin'ny Jesosy amin'ity taona ity. Ahatonga anao ho meilleur an-dakilasy izy amin'ny anaran'i Jesosy. Meilleur amin'ny noty, meilleur amin'ny fitondran-tena, meilleur amin'ny fandraisana anjara ao am-pianarana, meilleur amin'ny fahendrena amin'ny anaran'i Jesosy. Fanay masina magataka anao zay amin'ity taona vaovao ity hiaraka amin'ireto zanaka tsiraidray avy reto. Ianao fanay masina dia tonga tsy hampianatra anay hivavaka fotsiny. Ianao fanay masina dia tonga tsy hoe tonga meno anay fotsiny. Ianao fanay masina dia tonga tsy
tsy hoe tonga hitagi-dalana anay fotsiny fa amin'ity taona ity fanamasina antsona ianao mba hanafy an'ireto zanaka tsirairay avy reto. Hotafianao ny fanahy ny fahendrenany ankizy tsirairay avy. Hotafianao ny fanahy ny intelligence ny tsirairay avy. Hotafianao ny fanahy ny révélation ny mpianatra tsirairay avy amin'ny anarana mahery Jesosy. Anana fisainana miavaka ianao any am-pianarana. Anana fisainana miavaka mihoatra noho ireo ankizy rehetrarehetra ianao amin'ny anarana Jesosy. Ka ninona mety problème any am-pianarana any, ninona mety ady, ninona mety fahasarotana atreanao any am-pianarana any, noho ny amin'ilay esprit de révélation hotafiny fanamasina anao dia aminao no misy ny vahaolana. Ianao no manana ny vahaolana amin'ny anarana Jesosy. Ianao manana ny vahaolana amin'ny anarana mahery Jesosy. L'esprit de révélation anome fisainana hafa mihitsy anao. Le zavatra tsy hitan'ny olombelona, le zavatra tsy nianaran'ny olona tany am-pianarana, fa satria manana l'esprit de révélation ianao dia ianao no amezana, ianao no ampahitan'Andriamanitra izany amin'ny anarana mahery Jesosy. Ianao no atsoina amin'ny anarana Jesosy, amahan'ny olana rehetrarehetra amin'ny anarana mahery Jesosy. Alleluia, alleluia. Fa afaka manona ihany koa amin'izao fotoana izao ho an'ireto zaza tsirairay avy reto, ho an'ny mpianatra tsirairay avy reto, ny fanahin'ny fahitapitia rehetrarehetra na hoe ny esprit de faveur anaraka anao ane izany, hiakompanie anao ane izany amin'ity taom-pianarana vaovao ity amin'ny anarana mahery Jesosy. Hisokatra aminao fon'ny olona rehetrarehetra ny am-pianarana, na ny mpampianatra izany, na ny namana izany, na ireo lehibe rehetrarehetra ahitafity hitasitraka ianao amin'ny anarana mahery Jesosy. Raha hatramin'izay ianao mety nahilikiliky ny olona, raha tamin'ny herintaona ianao nianatra tsy nanana namana, mety nahilikiliky ny olona ianao, mety hitsoatsoahan'ny olona ianao no amin'ny antony tsy fantatra iny. Fa amin'ity taona vaovao ity hisokatra aminao fon'ny olona amin'ny anarana Jesosy. Amin'ity taona vaovao ity ahita sitraka ianao, ahita fity ianao, satria zanaky ny fanekena ianao amin'ny anarana Jesosy. Zanaky ny fanekena ianao dia mahita sitraka sy mahita fity amin'ny anarana mahery Jesosy. Amin'ny anarana mahery Jesosy. Tsy afaka ny ahilikilika ianao amin'ity taona ity amin'ny anarana Jesosy. Tsy mahazo ahilikilika ianao amin'ity taona ity amin'ny anarana Jesosy. Tsy azo atao ny sisiny izany ianao amin'ity taona ity amin'ny anarana Jesosy. Tsy azo ambanina ianao amin'ity taona ity amin'ny anarana Jesosy. Tsy azo ambanina ho ianao amin'ny anarana Jesosy. Tsy azo atao tsintsinina ianao amin'ny anarana Jesosy. Tsy azo tononona aminao izany hoe bady izany amin'ity taona ity. Tsy ho tononona bady ianao amin'ity taona ity. Tsy ho tononona hoe zaza tsy mahay ianao amin'ity taona ity. Tsy ho tononona hoe tsy saina ianao amin'ity taona ity. Tsy ho tononona hoe farana ianao amin'ity taona ity. Tsy tononona hoe tsy mahay ninina ianao amin'ity taona ity amin'ny anarana Jesosy. Satria ilay fanahy fahitapitina efa tonga eo aminao. Ho avy ny olona hitady anao, ho avy ny olona hanaja anao, ho avy ny olona amin'ity taona ity hanome zavatra anao, ho avy ny olona amin'ity taona ity mila ny service-nao, ho avy ny olona amin'ity taona ity hanaja anao, ho avy ny olona amin'ity taona ity ireo namana rehetra hiadmire anao amin'ny anarana Jesosy. Ho tola gaga aminao ny mpampianatra amin'ity taona ity. Ho tola gaga aminao ny ankizy mpianatra rehetra amin'ity taona ity. Ho tola gaga aminao ny fiarahamonina rehetra. Ho tola gaga aminao ny fianakaviana rehetra amin'ny anarana mahery Jesosy. Toloka izany faveur izany, izany fahitapitia izany hilokalize anao amin'ny anarana Jesosy. Hilokalize anao amin'ny anarana Jesosy. Hilokalize anao amin'ny anarana Jesosy. Amin'ny anarana Jesosy amin'ity taona vaovao ity tsy misy matière iray izay ataonao ka tsy ho hainao izany amin'ny anarana Jesosy. Tsy misy matière iray izay ataonao ka tsy ho hainao izany amin'ny anarana Jesosy. Na dia efa lazainao izy hatramin'izay hoe ity tena bête noirako mihitsy manomboka androany hisokatra ny sainao satria mahazo an'ilay esprit d'intelligence ianao. Omenanao ilay esprit d'intelligence. Tsy ho bête noir anao tsony izany amin'ny anarana mahery Jesosy. Tsy ho bête noir anao tsony izany amin'ny anarana mahery Jesosy. Amin'ity taona vaovao ity tonoako fa tsy ho distrait tsony ianao. Tsy afaka ny azo anao raha naman-dratsy rehetrarehetra. Ozy tsy afaka ny azo anao naman-dratsy rehetrarehetra amin'ny anarana Jesosy. Tsy ho tafaharoaro amin'ny naman-dratsy tsony ianao manomboka amin'ity taona ity. Tsy ho tafaharoaro amin'ny naman-dratsy tsony ianao amin'ity taona ity amin'ny anarana Jesosy. Fa ny tanan'Andriamanitra mahery ane ho aminao. Tanan'Andriamanitra mahery ane ho aminao. Hiaro anao izy. Na voaka ianao na miditra dia hiaro anao izy. Amin'ny lalana rehetra izay aleanao dia hiaro anao ny tanan'Andriamanitra amin'ny anarana mahery Jesosy.
Iaro anao amin'ny karazana faharatsiana izy. Iaro anao amin'ny karazana loza izy. Iaro anao amin'ny karazana accident izy. Iaro anao amin'ny karazana kidnapping izy. Iaro anao amin'ny karazana agression eny amin'ny lalana izy amin'ny anaran'i Jesosy. Miaro anao amin'ny karazana teny ratsy alefan'ny olona izy amin'ny anaran'i Jesosy. Niza amin'ity taona ity mikendry hanapotika anao. Niza amin'ity taona ity mikendry ny haravanao. Mikendry hoe iny indray dia tsy tafita iny amin'ity taona ity. Iny indray dia tsy maresana iny amin'ity taona ity. Niza mikiasa anao. Mamela pantsika anao dia izy no tafalatsaka anatin'izany fandry izany amin'ny anaran'i Jesosy. Izy no tafalatsaka anatin'izany fandry izany amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy misy olona afaka manambany anao amin'ity taona vaovao ity. Tsy misy olona afaka manala baraka anao amin'ity taona ity. Tsy misy olona afaka milaza hoe kely anao tsisy dikany anao amin'ny anaran'i Jesosy. Déclareko amin'ny anaran'i Jesosy fa intouchable anao amin'ity taona ity amin'ny anaran'i Jesosy. Oza hoe intouchable anao amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy azo kitihana anao amin'ny anaran'i Jesosy. Tsodrananao ity taona ity, ity taom-pianarana ity, taona mahavokatra ho anao ity amin'ny anaran'i Jesosy. Taona mahavokatra ho anao ity amin'ny anaran'i Jesosy. Taona mahavokatra ho anao ity amin'ny anaran'i Jesosy. Zay rehetra atao tananao amin'ity taom-pianarana ity dia vokatra amin'ny anaran'i Jesosy. Zay rehetra atao tananao dia vokatra amin'ny anaran'i Jesosy. Satria manana ny fisainan'i Kristy ianao. Le fisainan'i Kristy ny ao anatinao. Tsy fisainana tahaka ny fisainan'ny mpianatra rehetra intsony ny ao anatinao manoko izao. Fa le fisainana, le sain'i Kristy no ao anatinao. Ary tinoky fa mpandresy anao. Tinoky fa mahomby anao amin'ity taona ity. Tinoky fa ny rahan'i Jesosy mandrakotra anao amin'ny anaran'i Jesosy. Ny rahan'i Jesosy mandrakotra anao. Ny rahan'i Jesosy mandrakotra anao amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Nao dia tanana mafy an'Andriamanitra sy ianao. Dia manao vahorakoriky ny mpandresady ianao. Manao vahorakoriky ny mpandresady ianao. Alleluia, alleluia. Alleluia. Teneneko ekinao arabaina sahady hoe. Alleluia. Zanako soteria. Alleluia. Zanako soteria. Ankizy intelligent daholo. Ankizy intelligent daholo. Ankizy manam-panahy tia an'Andriamanitra. Alleluia. Nao tia tananao an'Andriamanitra. Vita ny fotoanantsika androany a. Tahina daholo tsika rehetrarehetra. Azonareo tsara angamba ny lesona teo a. Aza mandandany andro rakizy a. Fa menara. Manana opportunité nareo mianatra tsy ohatra nay taloha. Zay taloha rehefa taingitrika dia mingitrika. Fa nareo a tena manana opportunité nareo manana mpitaiza. Alleluia. Noho izany a rehefa mianatra dia mianatra sérieux tsara mihitsiny. Manana tanjona, manana vision dia aza mandanindany fotoana fa tany amin'ny tsisy dikany fa rehefa mianatra dia manana discipline, fifehezan-tena fa tsy maintsy ho tratranao foana ny tanjona eo amin'ny anaran'i Jesosy. Hoy za tsy maintsy ho tratranao ny tanjona amin'ny anaran'i Jesosy. Tahiny tompo andao tia tanana masika. Zay ngamba fa zareo fahasoavana ary ny eo akaikinao amin'ny anaran'i Jesosy. Entoko tsahona sy famindrapo manaraka antsika amin'ny andro rehetra iainantsika dia toetra tranjeondro lavisika. Amen. Entoko fahasoavana sy famindrapo manaraka amin'ny andro rehetra iainako dia toetra tranjeondro lavao. Amen. Mandresy tsara tsika. Azadino amin'ny larobi indray a fotoanantsika ray aman-dreny eto a tondrady iloilo a fa izy vavaka koa ataontsika amin'ny anaran'i Jesosy.